Natura Radio manolotra ho anao. Sombin'ny aina. Tantara nosoratan-dRatsimandresy Jean Honoré François na Ramasy, tontosain'i Tsiky Fiononana. Ho velomin'i Fiffi, Sylvia Randrianatoandro, Fetra Sarobidy ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamihasina. Manao inona ianao ato izany? Ao hoe hojereko izany zaza izany e. Andray ry lanitro a. Fa ahoana io ry vony a? Ho fidinao azy ve ny tohiny io e? Tena sambany tamin'ny fianakaviana no nahitana seho toy izao. Andray kosa. Aleo aloha handeha vetivety e. Dia tsy mba misy oroka kely koa ry ve ry resy ry feno na dia safosafo an'ity menaky ny ainao vao nahita masoandro aza. Ataoko ahoana hahafahan'oroka an'io? Vao sambany ve ianao no tonga teto an-tany dia fankahalana sahady no mitsena anao ry ry somoniaiko. Mafy e, mafy. Zay va lasa aloha e! Ah, tonga ianao. Nanahoana ny tany? Tsy nampoiziko. Vao niaraka kelikely ange nareo no efa nanatona an'izay olona izay an, nijery hoe mifanaraka ve vitan'ireto zaza mikasa hivady ireto sa ahoana. Nambarany tamin'izay fa tena mifanoto be mihitsy ny vintanareo roa ireo. Saingy tsy sahako ny lazaina taminao. Sao moa mipoitra tokoa ny vokany. Finoanoam-poana izany ry Neny a! Ary aza aty amiko no iresahanao an'izany. Ianao tany amin'ny hopitaly io anie ka mbola niverina tany ihany aho e! Tsy mety aminareo hoy izy ny mitaiza an'io zaza io. Izany hoe tokony ho vonoina izany e! Tsy vanona nareo. Andriamanitra no nanome aina nefa dia sahanareo ny hanala azy? Ka tsy maintsy izay ny vahaolana ry Feno a! Sa aleo aloha haka vola 50 aho, ataontsika pile face io vola io an, ka raha mipoitra ilay kintana misy marika 50 an, dia avelao ho velona io zaza io, fa raha ny baobab kosa mipoitra Dia tsy maintsy ho vonointsika io zaza io. Eritreritr'olombelona izany e! Sikidy mila voatsiary koa ilay mpisikidinao. Aiza koa ny ahitanao vola 50 vetivety eo? Tsy taitra ianao fa efa misy aty amiko aty. Ary efa vonona amin'ny angady sy ny arina mihitsy anie ianao izany hamono an-janako e! Andraso aloha andramana e! Andraso tonga dia atsipiko. Isa, roa, telo! Oay le ty e! Tô le kintana no mipoitra. Aleo averiko indray mandeha. Isa, roa, telo! Ha! Fa tô kintana ihany no mipoitra e! Soa ihany fa ny tananao no nanipy azy teo. Dia ahoana izany? Aleo rangaha atsipiko farany tena farany ah! Isa, roa. Telo! Tena mbola teo ihany ny teo e! Sh! Tena mandainga koa le rangahy iny. Mahita amiko le anti-dahy iny raha tonga any aho. Omeo aty koa iny vola iny raha tsy te hahita amiko ianao a! Any anaty lava-pako ity karohana raha mbola misy ilanareo azy. Ataonao inona ary iny volan'olona iny ry Feno a! Tsy toy ny vola rehetra anie izy iny e! Hay koa dia efa milalao ody Madame Zoly a! Efa mahay kosa ko! Tohizo fa tsara e! Mba mitady izay mahasoa anao zanako kosa anie ahy e! Tsoriko aminao ary averimberiko ho renao tsara fa tsy ho zakan'ny saina sy ny eritreritro ny hisaina fa anisan'ny feo avy aty amiko ny hanalana ny ain-janako ka mahafaty azy! Ho vitanao ve raha ianao no teo amin'ny toerako? Hum, aleo mihitsy aho hiverina any amin'ny hopitaly fa miady saina irery ao izay ilay zanak'olona tsy mba misy mpanohana akory. Fa inona ary ty ataonao e? Vao io no tonga dia handeha sahady indray. Tsy hanao marina ny lelo ka hainao ny manisina azy. Aleo ary miresaka indray e. Raha ho any ihany ianao dia mitondrà vola misimisy. Atao inona? Izay fotsiny nge ry Neny a! Aleo ary aho hiomana vetivety e! Tonga rangahy dia izao entina fa hiomana aiza indray ary a! Sao ho lasa adala ary ity ianao. Nahoana no tsy hisolo akanjo? Adiny firy indray nareo vao vita homana eo ko? Vetivety lesy ah! Raha ny eritreritrao zao ry Vony dia atao ahoana io zaza io? Atao ahoana moa fa tezaina? Atao ahoana no hitaiza biby ry Vony a! Sao mba mafy loatra re izany teninao izany e! Zanako anie io e! Sombiny aiko! Ka na inona na inona filazan-dry a! Tsy afaka hitaiza an'io izay. Dia inona izany no mba eritreritrao rainy amin'izany? Aleo aloha hieritreritra farany e! Sady aleo koa izay handeha vetivety fa mbola hikarakara sakafo hariva mantsy. Aza dia misahirana ny amiko ianao e! Tsy hahalatsaka mihitsy aho raha izany hanina izany. Na izany aza, ndreto misy vola ataovy any ihany sao sendra misy ilanao vola ihany. Izay fa amboary ny saina ry Vony a! Fa ny vavanao io ve tsy mahay mikombona mihitsy ramatoa ty a! Nenao koa za foana. Zay fa ho any an-trano vetivety aloha izay Vony a! Sady niomana izay tokony homanina amin'ny fodianareo mianaka. Aleo resahana amin'ny mpiandraikitra ny hopitaly dia any an-trano manohy fifananao ianao. Sa ahoana? Mandehana ary e! Tsy misy mifana any an-trano izany eo e! Mitady inona amiko mihitsy ary le ramatoa ty! Zay aloha Vony a! Courage foana ndry! Etsy aloha bisous kely an'i dada ny zanako. Mouah! Ndry! Fa tena ahoana loatra letsy. Allo? Efa tonga aty amin'ny hopitaly anie aho fa tsy ato intsony Vony sy ny zazakely e! Sao dia mba nafindran-dry zareo fandriana ohatra? Efa nanontany tompon'andraikitra aho fa na ry zareo koa ary ato misavoritaka be ihany. Dia efa vita ho azy izany e! Hamono aza saika hatao. Hamono aza saika hatao ahoana ramatoa ty a? Enao koa ty tô lalina. Fa mamo sahady angaha? Miasa tsinona ny saiko amle zafikeliko ko. Aza mitsara velatsihy eo e! Mahita ianao raha tonga any a! Odoy e! Vehivavy tsy misy ilana azy. Inona akia ny idirako? Tsy hitako ze mahareny anao. Za irehareha e! Telo volana izay no tsy nahitako an'i Voa mianaka intsony. Na izany aza dia mifanerasera tsy tapaka amiko ihany izy. Amin'ny alalan'io finday io no afahako mifanampy amin'izy mianaka. Nahalalako zavatra maro tokoa ny mbola ahafahanay miresaka telefaonina. Vokisan'ny lainga tany indray ianao io fa arako. Atsaharo kely hoa ny tenim-boto rehefa miresaka amiko fa halako. Ekena sefo ô. Zao no izy an. Manontany tsotra anao aho dia valio am-pahatsorana ihany koa. Lazao dia tantarao. Inona ny tambavy nampisotroinao an'i Vony fony izy mbola teto amintsika ireny? Tambavy? Tambavy. Tambavy inona? Za anie no manontany anao fa za ndray mody hodianao gisa eo e! Dia mino an'izay lazainy tokoa ve ianao? Mbola andahy ihany ianao? Ndraso ary. Tena arak'le feno ny fika maloto le ty e. Inona ity rano miendrika tambavy tsy fanta-piaviana amin'ny tavoahangy plastika atao amin'ny sisim-pandriana ity? Ianao aza tsy mahafantatra ka za ndray ve? Rehefa nataoko ny fandinihana dia vokatry ny fampisotroanao sy mamavoa ny tambavy fanalana zaza no nahatonga ny fahasampoana ny zanako. Ataovy ao an-doha kelinao koa fa tsy manan-tsaina ny hanala ny ain-janako aho tamin'ireny fa dia redirediny kely sainana ianao. Tandremo koa ary sao mbola mety hifankahita any ho any ka hoe hitondra an'ireny aty an-tranoko aty. Tsy mila. Vonoiko anao ry Neny a! Vonoy aho rasaha a! Ary aza miantso ahy hoe neny koa manomboka androany, kiala zolo e! Rariny loatra. Olona mpamono taranaka toa anao ve ho mendrika sy antsoina hoe reny? Tsoriko aminao koa fa mendrika ny olona toa anareo sy maman vony ny atolotra ny fitsarana noho nareo mpamono olona. Efa-taona izay no nitoerana mianaka teto amin'ity toerana somary mangina amoron-tanimbary ity. Efa eo am-pieritreretina izay hahafahana mifindra indray mantsy izahay amin'izao. Efa. Miparitaka mihitsy amin'izao ny feo fa hoe misy vehivavy izany mitaiza biby olona. Sombiny aina moa indraindray tsy tana mihitsy fa mandeha mivoaka rehefa mba misy zavatra manahirana kely ato an-trano. Izy mandeha mivoaka ireny angamba no misy mahatsikaritra ka mampiely vetivety ny feo. Indray andro aza moa dia nisy vahiny anankiroa lahy sy vavy nitondra ireny fitaovana fakana sary anisan'ny raitra dia raitra ireny. Nihaodihaody tety amin'ny manodidina tety. Asa, mety haka sary an-janako angamba. Ary lasa aiza indray ary izy teo e? I Sombiniaina! Avia aty amin'i Neny ny zanako e! Avia aty hoa! Tiako ny zanako ô! Tiako! Mamiko! Tsy foiko! Any izay vao ny mianaka. Tsy fantatra intsony izay misy azy hatreto. Na ny laharana ahazoanay mifandray aza tsy mandeha intsony. Dia sanatria ve ka nifafa voa niaraka tamin'izay koa ny momba anay? Sa sanatria avy nivavaka nisy nanjo azy mianaka? Ndry! Ary inona ity mampitomany re olona e? Miangavy anao aho tsy hiditra lalina amin'ny fiainako a. Niteny aho izay. Sa mitady inona? Tsy mitady ka. Manontany fotsiny aho hoe maninona no mitomany. Lasa hoa! Moa tsy avy aminao ihany mahatonga an'izao? Vehivavy maro be dakan'ny soavaly ity ve ry anona? Noho ny avy aminao ihany niavian'izao olana rehetra izao. Hatramin'ny fialan-dRajo aza dia noho ianao ihany. Ny toaka ihany ny anton'izany rehetra izany. Mba olona toy izao ihany anefa. Maharikoriko na ny mijery anao aza. Tsy tokony ho dada ny maty fa ianao. Manao ny tsara dia lava velona ko. Ny mpanao ratsy no tena ela velona eto amin'ity tany ity ramatoa ity a! Moramora ihany fa ny tosi-drà anie amin'izao ka mamely e! Shh! Mialà ianao andehanako e! Iza no miteny aminao hoe ampidiro ato an-trano ato ihany Larissa Larissa anao iny? Mba mitsidika izy ko! Efa impiry moa aho niteny taminao mba tsy hampiditra an'iny ato, nefa mbola ataonao ihany. Fa inona mihitsy no tena tianao hatongavana e? Fa angaha moa ny fidirany ato midika hoe fitiavany anao? Mba asio hasiny ihany ilay tokantrano ry Neny a! Tato ho ato izay mantsy lasa bordel be mihitsy ilay trano. Jereo an'ireny maman-dry Fanilo nitady anao afakomaly ireny anie e! Tsy mandondona fa avy dia miditra, dia eny ampovoan-trano vao manontany hoe ao angaha maman'i Feno? Ee, iny koa angaha moa ometsy iny e! Ramatoa ohatran'ny misavily vol izany. Ny namanao rehetra eto an-tanàna koa angaha moa tsy ohatran'ireny daholo? Ny olona angaha minamanamam-poana e! Sady ianao tato ho ato tena tsy misy fanajan-tena mihitsy, tsy haiko. Fa maninona ahy e? Ianao angaha moa mahafantatra ny angegenao fa tsy ny hafa? Sady za koa tsy mila an'izany Larissa zany hoa! Ahoana kosa moa e? Ianao ve no tsy tia azy dia izay no tsy avelanao hifanerasera? Izany ve dia mba norme? Ny firesahanareo any ivelany any tsy misy idirako e! Sady olona tokony tsy ho namanao koa anie ry Larissa reny raha ny taona fotsiny aza no jerena e! Fa hono hoa aloha e! Hum? Ianao angaha no nandefa an'i Rajo taty? Fa ahoana? Ianao lasa kelikely izy tonga. Nasaiko niverina izy amin'ny dimy any ho any. Ka naninona raha nasaina niandry ahy teo an-jaridaina izy? Ahoana kosa moa no hampidirako an-trano an'iny? Fantatrao ihany fa tsy mbola milamina nenay sy iny bandy iny. Hahamenatra an'iny ve ny hanolana ato? Mba fidifidio koa ny olona mety hahavita an'izany fa tsy ratsy velively e! Tsy ianao ihany koa moa no niteny tamiko hoe ataovy izay fomba hiverenany ka inona indray? Tsy efa niverina izy izany? Za kosa aloha tsy tonga dia hivaky aminy hoe miverena ihany e. Misy mandondona anie ny ambavahady an'izany e. Larissa re io e. Mandehana ianao no mivoaka manatona azy any a. Feno kosa rangaha, aleo avy dia ho teneniko izy handeha ary e. Mandehana akia aloha fa ato ny liona a! Dia Dia ahoana letsy Rajo a? Ela letsy izany. Miala tsiny fa tonga teto olona omaly fa tsy nahatratra ahy. Dia nasain'i Neny niverina olona ny hariva fa toa tsy tonga. Miala tsiny aloha tamin'ilay tsy nahatafaverina ahy e. Ohatran'ny nandindona be ilay orana ko. Ah, dia inona lesy ny vaovao a? Fantatro fa manam-baovao holazaina amiko ialahy io. Eny e, misy kely ihany ny vaovao a. Hitan'se ihany moa ny fisian'ny disadisa teo amiko sy Madame Zolo renin'se ireny e. Tonga hifona aminy ry Feno a. Aleo tonga dia tapahako ny tenin'lah. Fa angaha moa elah diso no elah indray no hifona? Ka. Tsy misy hoe ka. Izao fotsiny ny teniko amin'lah a. Na dia ilaina aza ny fandeferana eo amin'ny fiainana, tsy dia azo atao loatra ny mandefitra manana ny marina letsy e. Mba tsy hanjakazakan'ny sasany ka hanaovany tsindry azo lena ny amin'ireo tsy mitovy hevitra aminy. Aleo tsorina ny resaka e. Vonona ny hanohy ny asan'lah ve elah? Fantatrao tsara angamba fa tsy sitrapoko velively ny nandray an'ireny fanapahan-kevitra ireny ry zandry a! Na za koa aza mba tena nalahelo nisaraka taminareo, indrindra fa ise, saingy tsy hitako izay hatao e! Fantatro tsara ka! Saingy ny adilolahy tamin'iny dia izao, tokony niandry ahy ihany ialahy vao nandeha e! Eny e! Efa vita ny amin'iny fa na izy aza nanenina ihany. Nefa raha izay paoziny omaly nandray ahy teto izay anie ry Feno ka tena mbola hafahafa ihany e! Araka ilay efa nambarako tamin'lah teo aho, azo omena tsiny izy fa ny vesatry ny fahanterana mananontanona no mahatonga azy toy iny. Nefa anie ka rehefa tsy mikasika izy ka tena mahafinaritra na ny miresaka aminy aza e! Hay koa ve elah efa kopy an'izany e? Efa firy taona moa ry Feno izay efa nirahana tato izay a! Fa aza dia miasa saina aminy loatra lesy elah a! Za jerena. Fa lasa aiza marina tokoa aloha madama no tsy hitako ato e! Lasa niantsena vetivety any ivelany any lesy a! Dia ahoana aloha ny hevitr'ialahy e? Tonga dia hihinana sa hiandry laoka? Nareo ihany io a! Raikitra izany e! Fa zao a! Hum? Elah zany a, avy dia manomboka. Ka raha sendra misy vehivavy tonga hitaditady na misodisody mitady hiditra eo, avy tonga dia roahy ataovy roakalika hiala any. Andray kosa! Ah, iny koa Madame Zolo fa tonga ka. Manao ahoana Madama? Manahoana le rajo be ty? Ela izy izany. Ary maninona raha ao an-trano no miresaka ry izy roalahy a? Tsy mbola mangatsiaka ve eto an-jaridaina eto e? Hiditra any ihany izay rehefa avy eo ka. Dia ahoana Rajo a? Inona ny vaovao? Euh, tsy misy vaovao e. Izao tonga aty aminareo izao indray. Tsy mahafoy anao mihitsy io akamanao io Rajo a. Fa eo aloha nareo roa lahy fa hikarakara kely ny sakafo maraina aho e. Ndao ary e. Mino aho fa tsy hisy intsony angamba ny disadisa eo aminareo mianaka a. Izay no irariana ry se a. Dia ho jerena fotsiny ve ity fihaonana androany ity Rajo a? Io ianao io ko. Za aloha amin'izao tsy mbola tafa mihitsy re Rafeno a. Hainao ihany e. Neny a! Neny ô! Miantso angaha ianao? Mbola misy labiera angaha tsika ao? Mbola misy kely dimy ao ary lehibe anankiroa. Mba ento kely aty anie ry Neny ny roa azafady e! Le roa lehibe. Ary za zany mba ahoana? Mba mahalala menatra moa ry Neny a! Aha, fa angaha koa moa Rajo vahiny e! Sa ahoana lesy? Marina izany. Dia izay ataonao ary e! Aza matahotra ialahy fa tsy hihazakazaka aho e! Ary ny an-dRajo sao asiana mafana kely? Tsy maninona ka! Tsy misy zavatra hovonjena intsony lah Rajo a! Aty aminareo mihitsy ange io aton-diako io e! Hay, tsy maninona fa aleo rahampitso ialahy manomboka mikandra e! Ateriko ialahy rehefa mody rahariva, izany hoe aty ialahy misakafo atoandro. Mety ve izay? Mety raha toa ka tsy manahirana an'se. Tsy olana izany ry bandy a! Fa nanomboka oviana koa moa ity ianao no nandray labiera toy izao ry Feno? Raha mba fantatrao mantsy ny fiasan'ny lohako ato a! Aoka f'efa arako e! Tonga dia tairo Rajo a! Za anie tsy dia mahay an'izy itony e! Rehefa mandray demi vera miaraka amin'ny lahy dia efa izy. Marina izany e. Ny ahy angamba efa fantatrareo ihany fa aty amin'ny lemafana no ahombiazako fa ny ahy tsy dia voako loatra ity resa-tsoavalinareo ity. Marina io. Na izany aza mba regleo ihany ry Neny a. Minoa fotsiny ihany e. Dera Rajo a. Aa, lasa ity ka. Azafady kely anie e. Ahoana izay tompoko? Miasa ato angaha ianao e? Tsy hitanao angaha za manety bozaka io? Fa ahoana izay e? Ao angaha feno izay? Tsy ao izy fa ny reniny no ao. Sa antsoina vetivety izy hiresaka aminao? Antsoy ary hoe. Madame Zoly ô! Madame Zoly a, misy mitady io. Iza izany e? Ahoana? Saika mba hitady an'i Feno ange aho azafady e. Saika adinoko fa efa nanafatra ahy tokoa izy omaly. Hoe ahoana? Raha sendra misy vehivavy mitady azy hono eo an, tonga dia asaivo mandeha. Renao tsara izany hafany tamin'ny gardien izany an! Mandehana mandeha! Mandehana tero any alohaloha any izy Rajo a! Sao dia manao tapody fohy eo. Aleo ateriko any alohaloha any hono ianao sao manao tapody fohy eo e! Tsy mila aterinao izany aho e! Hitako ny lalana. Fa hono ary mademoiselle, fa inona feno kay ianao? Namany aho. Dia ahoana no tsy nahafantarako anao hatramin'izay? Sa tamin'ilay fotoana tsy naha teto ahy? Mety ho izay angamba. Fa manana olana angaha ianao izany? Efa nisy fotoana anie aho nipetraka tao e. Firy volana teo ho eo no nitoeranao tao? Nandritra ny fotoana nitondrako vohoka. Fa iza ny rain-janakao? Feno ka! Ohatray! I Feno? Eny oa! Fa iza kay ny anaranao? Vony ny anarako e! Ny ahy kosa Rajo na Gena. Mampiomehy ahy koa ny filazanao azy. Nitsikianao mihitsy ny tanjoko satria fantatro fa vehivavy manana olana ianao. Misaotra anao na dia izany fotsiny aza e. Dia aiza izany izao ilay zanakareo? Maty izy ry Rajo a. Izay moa ilay anaranao teo? Na koa Gena. Mety daholo. Ny finoany tsy matahotody ny zanako ry Rajo a. Tsy azoko. Lava lesy ny tantara raha ho tantaraina fa aleo manaraka raha mbola hisy ny fihaonana a. Amin'ny fomba ahoana intsony ny hisian'izany ry Vony a? Omeo ahy ny numanao raha misy e! Sady tena ilaiko mihitsy. Anatin'ny telo andro aho tsy maintsy miantso an-dRajo. Sady mahaliana ahy ny hahafantatra misimisy kokoa ny tantaranao sy feno izany. Ary mandaina amin'izay miverina sao bedin'ny mpampiasa anao eo ianao. Hum, oviana moa ilay ramatoa io no tsy mibedy e? Fa angaha mbola mitohy ny toetra ratsin-dRazoly? Hay fantatrao? Ee! Oay, ty aloha ilay numéro-ako fa sao adino e. Very aho raha adino teo iny. Inona no ahaveranao amin'ny fanadinoanao an'ity num ity e? Zava-dehibe amiko tokoa na dia nifanerasera amin'ny olona toa anao aza. Zany ve? Soa koa aza fa nisy stylo taty amiko. Hum. Iny ary e. Ay. Misaotra. Ka raha mitady hiresaka aminao feno. Kivy mihitsy moa no tena tadiaviko ko. Eny ary e. Sombin'ny aina. Tantara nosoratan-dRatsimandresy Jean Honoré François na Ramasy. Notontosain'ny Tsiky Fiononana, novelomin'i Fifi, Sylvia Randrianatoandro, Fetra Sarobidy ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Hasina.